Jakoba toko fahadimy. Fampitandremana ny mpanan-karena. Jakoba toko fahadimy, ny andininy voalohany hatramin'ny fahaenina. E ianareo manan-karena, mitomania sy midradradradrà noho ny fahoriana izay efa manjo anareo. Ny harenanareo efa simba, ary ny fitafianareo efa lanin'ny kalalao. Ny volamena sy ny volafotsinareo dia efa harafesina, ary ny harafesiny dia ho vavolombelona hiampanga anareo sady handany ny nofonareo tahaka ny afo. Efa namory harena amin'ny andro farany ianareo. Indro, ny karaman'ny mpiasa nijinja ny taninareo, izay hazoninareo, dia mitaraina, ary ny fitarainan'ny mpijinja dia efa tafiditra amin'ny sofin'ny Tompon'ny maro. Efa velona tamin'ny fy tety ambonin'ny tany ianareo sady nanaram-po tamin'ny fahafinaretana. Efa namahy ny fonareo tamin'ny andro hamonoana ianareo. Efa nanameloka namono ny marina ianareo, fa tsy manohitra anareo izy. Fampirisihana samihafa eo am-piandrasana ny fiverenan'ny Tompo. Jakoba toko fahadimy, ny andininy fahafito hatramin'ny faha-18. Ary amin'izany dia mahareta tsara ry rahalahy mandra-piavin'ny Tompo. Indro, ny mpiasa tany miandry ny voka-tsoa amin'ny tany ka maharitra amin'izany mandra-pahazony ny ranonorana aloha sy aoriana. Mahareta koa ianareo, mampahereza ny fonareo, fa efa mby akaiky ny fiavian'ny Tompo. Aza mifampimonomonona, ry rahalahy, fandrao hohelohina ianareo. Indro, ny mpitsara efa mitsangana eo anoloan'ny varavarana. Ry rahalahiko, aoka ny mpaminany izay niteny tamin'ny anaran'ny Tompo no halainareo ho fianarana ny fandeferam-pahoriana sy ny faharetana. Indro ataontsika fa sambatra izay efa naharitra. Efa renareo ny faharetan'i Joba, ary efa hitanareo ny faran'ny nataon'ny Tompo taminy, fa miantra indrindra ny Tompo sady be famindram-po. Fa mihoatra noho ny zavatra rehetra, ry rahalahiko, aza mianiana na amin'ny lanitra na amin'ny tany na amin'izay fianianana hafa akory aza. Fa aoka ny fanaikinareo ho eny, ary ny fandahanareo ho tsia, fandrao hiharan'ny fitsarana ianareo. Misy azom-pahoriana va eo aminareo? Aoka izy hivavaka. Misy faly va? Aoka izy hihira fiderana. Misy marary va eo aminareo? Aoka izy hampaka ny loholon'ny fiangonana. Ary aoka hanosotra diloilo azy amin'ny anaran'ny Tompo ireo sady hivavaka eo aminy. Ary ny fivavaky ny finoana dia hamonjy ilay marary, fa ny Tompo hanangana azy. Ary raha nanota izy, dia havela ny helony. Koa mifaneke heloka ianareo, ary mifampivavaha mba ho sitrana ianareo. Ny fiasan'ny fivavaky ny marina dia mahery indrindra. Elia dia olona tahaka antsika ihany, ary izy nahery nivavaka mba tsy hilatsahan'ny ranonorana. Dia tsy nilatsaka tamin'ny tany ny ranonorana telo taona sy enim-bolana. Ary nivavaka indray izy, dia nandatsaka ranonorana ny lanitra, ka nahavokatra ny tany. Famaranana, Jakoba toko fahadimy, ny andininy faha-19 sy 20. Ry rahalahiko, raha misy eo aminareo miala amin'ny fahamarinana, ary misy anankiray mampibebaka azy, aoka ho fantany fa izay mampibebaka ny mpanota hiala amin'ny lalan'ny fahadisoany dia hamonjy fanahy tsy ho faty sady hanarina heloka be. Mitia anao, mahafantatra, mitsahatra eo an-tratranao. Zahay dia manana anao ho namana, mpampianatra. Mamery, mamery, Jesosy ny fitiavanao. Misitraka fiadanana. Rehetra dia tena tsy mivadika. Mamery, mamery, Jesosy ô ny fitiavanao nampidina anao tety hitady ireo ondrinao ka handray azy ireo hitoetra eo an-tsandrinao. Fahasoavanao mameno anay ka fantatrao ny tsirairay, Ianao mitarika anay ho ao an-trano an-danitra. Mamery, mamery, Jesosy ô ny fitiavanao. Tianao ambaranay Ianao reo zavatra manjo anay. Tianao avela heloka sy ho sitrany izahay.